Navy eto tokoa ny tegnako amin'ny maha tsy maha chef de région ihany fa amin'ny maha filohan'ny centre de commandement opérationnel régional Diana izay mitsidika aty izahay mizaha karakory ny fomba ady fomba fiatrehantsika an'izay ady ataontsika amin'ny aretigny coronavirus izay. Ny ben'ny tanàna moa miaraka amin'ny tegnako eto izay agnisan'ny magnentagna miaraka aminakahy koa ny vahoakan'i Nosy Be hoe inona ny zavatra tokony ataontsika. Zao zany ny zavatra tiako ambara amintsika vahoakan'i Nosy Be, io aretigny io an efa haintsika jiaby, maro olo vonen'izy io agny amin'ny pays matanjaka agny, amin'ny firenena maventy agny. Fa misaotra Zagnahary antsika jusqu'à zao noho ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakagna dia mbola tsisy aigna nafoy jusqu'à niany ty ary misy ny sitrana. Kanefa ny zavatra tiako ambara amintsika, atsika tokony mitandrigny, mitandrema atsika fa io aretigny io an dia tsy mamela mahazo, tsy koragniny amintsika eky ny raha jiaby hitantsika amin'ny télévision jiaby reo an, faty miampatrampatra agny amin'ny pays matanjaka reo. Noho izegny dia. Aoka ho arahintsika ny toromarika izay efa napetraka ny fitondram-panjakana. Agnisan'izegny ny tsy fisian'ny fivorivoriagna, agnisan'izegny ny fagnajagna ny un mètre de distance. Za zao mbola mahita fa mbô ndraikindraika maro ny tsy magnaja an'izay fepetra napetraka ny fanjakagna zay. Magnentagna antsika jiaby laboko e, aza mba merin-draha tsika. fa aretigny izy io, aretigny mahafaty izy io, ka dia mba tsy hiparitahan'izy io an, dia antsika jiaby samby miaro tegna, zany hoe arova ny tegnanao mba ahafahanao miaro ny hafa, fa io na olo araiky fo voa ka mifagnôsihôsy aminao magnaparitaka amin'ny olo arivo, ary rehefa olo maro be no tratra, sarotro mifehy izy e. Ke magnentagna antsika jiaby. Eto moa zany isaorako ny ben'ny tanàna zay agnisan'ny mihetsiketsiky be amin'ny resaka fagnadiovagna tanàna satria ilaigny zay fahadiovagna zay. Tsy vitan'ny hoe fanasagna tagnana fogna fa ny fahadiovan'ny tanàna, fahadiovan'ny quartier dia ady atao amin'ny coronavirus aby raha jiaby zegny. Ka dia hafatra ho amintsika jiaby Anosibe aby koa e. Atsika mitandrema ary indrindra Nosy Be ity no tegna agnisan'ny mampatahotra be ny olo mivezivezy, sisintany maro afaka itsofotsofohan'olo baka antany hafa, hentitra izay mpitondra fanjakagna amizay tsy magnaraka ny lalàgna ka dia eto moa zany dia misaotra antsika jiaby Izay ataoko fa mba fa misy ihany moa zany ny magnaraka, isaoragna ny ny préfet, ny polisy Nosy Be, indrindra ny maire zay ataoko hoe miezaka amin'ny fagnadiovagna tanàna, fandaminagna tanàna natao ao hiadivagna amizay aretigny zay aby zao. Koa noho izegny dia atsipy ny tady antandroky ny omby, atsipy ny teny ampony hendry sy mahalala ho antsika jiaby eto e, hafatra na tsy eto Nosy Be ihany, ao Ambanja, Ambilobe, a Diego, a Diego de. Miaraka miady amin'ny zontsika. Hitantsika ny ezaka ataon'ny Président de la République sy ny fitondrana foibe, ny chef gouvernement izay miezaka miady, miezaka magnafoagna tsy hiparitahan'io aretigny coronavirus io. Noho izegny, antsika jiaby miaraka mientagna ry vahoakan'ny faritra Diana, mahatsapa tegna antsika, aoka antsika mba ho tonga saigny fa io aretigny io dia mahafaty ary rehefa miparitaka io dia sarotro ho fehezigny kno zegny dia aza merin-draha antsika laboko ô fa tanànantsika ty tiantsika salama miezaka izahay ary miezaha koa mba mitady ny cache bouche misy zao efa mampanjaitra mba mividiana mba ahafahanao zany miaro ny tegnanao sy miaro ny hafa satria izy io mifindra amin'ny alalan'ny rôra antsika mivolagna mipitipitika igny. Zegny ny hafatra fa dia mankasitraka antsika jiaby a, mankasitraka ny ben'ny tanàna manokagna amin'izay ezaka ataony amin'ny ady atao amin'ny coronavirus. Ny région-tsika aloha hatramin'izao a dia mba azo lazaigny hoe mba eo eo ihany. Ny ataoko hoe eo eo ihany a satria misy mantsy région zao mbola tsy nahitagna cas positif fa atsika Diego zany a efa nisy cas positif telo. Araiky tao Diego fa izy efa janga ary hoe eto Anosibe izay efa andalana ihany koa zany ny ataoko hoe ny traitement izay ataony dia atsika zany efa maro be ny test efa natao, zay zany ny situation misy atsika, atsika mikoragna zao io ary zegny edy no ahitagna antsika jiaby hoe mila mitandrigny atsika satria sarotro be ny mamehy izy io, aza mieritreritra hoe kay Atsika aty mafana, atsika aty gasy tsy azon'ny aretigny io, tsy mety zegny fa mila mitandrigny, tandrema ny distance, de un mètre, aza mba mifampikasokasoka amin'olo, izy koa raha mba mety atao, izy koa raha mba fa tsisy dikany, mba aza mivoaboaka an-tragno fa mba mipetraha an-tragno fa marigny, amintsika eto tsisy confinement total fa mba miezaka atsika mba tsy hifampikasokasoka amin'olo. Efa fagnambaragna rehefa natao fa ny Nosy Be zany efa mifody zany ny assistant tsy afaka mampiditry sambo ankoatra ny sambo mitondra ny marchandise potentiel zany, marchandise ataoko hoe stratégique ka dia noho zegny, zay zany ny hafatra tiako apetraka amintsika vahoaka, raha ôhatra hitanareo misy olo miditra antsokosoko agny, mety milefa bakagny miditry agnatin'ny sisin-tanintsika aty, malakia anareo mba mampandre ny fitondram-panjakana. Mandeha amin'ny préfet de police anareo milaza, mandeha amin'ny gendarme, amin'ny polisy, amin'ny détachement marine, indrindra indrindra magnantony koa ireo tompon'andraikitra na akaiky eo ny président ny fokontany hoe fa misy olo hafahafa hitanareo zany niditry bakagny tsy hay hoe baka ia reo satria marigny mety misy havantsika reo fa sagnatria ny vava ny havantsika ndeha hamono antsika koa sagnatria ny vava dia tsy mety zay satria tsy haintsika tsy azo antoka satria Maro ireo nosy rahavavy magnodidina antsika ireo zany efa misy mitondra le otrikaretina io ka noho izegny dia mba mampandregnesa anareo ny fitondram-panjakana avy eo koa ny ho anareo zay raha ohatra misy tsy salsalama araka ny efa toromarika amin'ny radio, tele jiaby regny magnantôgna ny médecin inspecteur zay tompony talen'ny fahasalamagna eto zay tompon'andraikitra zay ataoko hoe fa tsy mandry aligny tsy mandry mantsagna ary isaoragna reo amin'ny ezaka ataondreo dia magnantôgna. Aza misalasala, aza matahotra mandeha lopitaly, magnontany karakory za zegny, mitsitsy egny, sempotra, sagnatria ny vava, aza matahotra mandeha lopitaly, ka zay zany ny hafatra ambarako antsika fa antsika samy miaro tanintsika e, sarobidy ny tanindrazantsika ty a, sarobidy ny fiaignana io, aigna io tsy ananagna roe araka ny fivolagnany zegny, ke samia antsika jiaby miaro tanànantsika, miaro ny aignitsika, miaro ny taranakatsika.